Mbola vao ny 500 ny malagasiana treto no misitraka herinaratra manerana nosy. Mbola ambany izany tahy izany raha oharina amin'ireo angovo azotrandrahana eto Madagasikara. Manoloana izany sy mba ampitomboana ny malagasy hisitraka herinaratra, indrindra fa ny any amin'ny faritra ambanivohitra, dia misy ny atrikasa izay tanterahan'ireo orinasa frantsay avy any La France sy La Réunion miaraka amin'ireo mpandraharaha malagasy. Ny fahaiza-manao ny frantsay izany, na frantsay avy any Frantsa na ny avy aty amin'ny nosy La Réunion eto akaikitsiketo izany dia tonga eto zareo ampiseho anao an'izay fampisehoana ny hoe fahaizandrareo fahaiza-manao an'izay eo amin'ny resaka angovo azavozina izay ilaintsika tokoa izany fahaiza-manao ny hafa izany, satria tsika tsy nahian' izany taloha, tonga dia tsorony izany fa zao tsika vao hianatra an'izany ary mangovo azavozina azy dia teknôlôjia vaovao izany nentina miasa ao anatiny io, fa tsy ilay teknôlôjia efa nahazatra antsika taloha dia ny hoe gasoil rehefa motera dia rano any amin'ny barazy, fa zao izany misy ny teknôlôjia avy amin'ny herimasoandro, avy amin'ny alalan'ny rivotra, avy amin'ny atao hoe biomasy ihany koa izany ny fako dia afaka hodina anaovana herinaratra. Ny antsony mpandraharaha na malagasy izany na vahiny ny ministry ny rano, ny angovo ary ny akoranafo mba hifanometanana amin'ny fanamorana ny fisitrahan'ireo malagasy ny angovo isaky ny tokantrano, indrindra fa ny any ambanivohitra. Androany ary toram-pitso ity atrikasa izay tanterahana etsy amin'ny hôtel IBCT izay mompana indrindra amin'ny fitondrana vahaolana momba ny angovo azoavozina ny Madagasikara. Marina fa azo atao eto avokoa na ny herinaratra azo avy amin'ny masoandro izany, na avy amin'ny rivotra, na avy amin'ny fako.